alahady mamarana ny taona liturjika alahady fa 34 amin'ny alahady tsotra mandavan-taona. Alahady ankalazana amin'ny fomba magnetriketriky any Kristy mpanjaka n'izao tontolo zao. Mamarana tanteraka ny taona liturjika tsika ary amin'ny alahady avy dia miditra amin'ny taona vaovao dia ny taona liturjika D. Tsara ihany ny mahafantatra fa ny fankalazana ny Kristy mpanjaka dia i Papa Pie XI no nampiditra azy tamin'ny fomba ofisialy tamin'ny alalan'ny encyclique izay nosoratany tamin'ny 11 décembre 1925, encyclique mitondra ny lohateny hoe Quas Primas. Izay nambaran'ny Papa tamin'izay fotoana izay fa ny fetin'ny Kristy mpanjaka dia tsy maintsy ankalazainy isaky ny dimanche faran'ny volana oktobra. Zay hoe ny dimanche alohan'ny ankalazana ny fetin'ny olo-masiny jiaby, Toussaint. Fa ny fanavozana ny liturjia taty amin'ny Vatikana faharoa no namindra azy taty amin'ny alahady farany amin'ny taona liturjika. Zay hoe ny alahady faha 34 mbo anamezan-danitra ny lafiny araka eskatolojika ny fanjakan'Andriamanitra fa i Jesu Kristy ilay tompon'ny tantara letry tamin'ny voalohany. Ozy ny vakiteny faharoa, izy no alfa, izy no omega. Ny vakiteny voalohany atolotry ny liturjia atsika ihany dia nalaina tato amin'ny boky ny Daniela Mpaminany. Boky ny Daniela Mpaminany amin'ny toko faha 7 andiny faha 13 hatramin'ny andiny faha 14. Magnambara amintsika Daniela Mpaminany fanjakan'ilay Mesia amin'ny fomba magnetriketriky, be fahefana, be voninahitra, manan-kery ilay zanak'olo. Zanahary magnamia fanjakana n'ilay zanak'olo. Ary io fanjakana io dia fanjakana tsy mety misy fahataperana, tsy manam-pahataperana, fanjakana maharitry mandrakizay. Arak'izay ny voary rehetra, ny olo jiaby amin'ny lafy valo amin'ny tany dia ho tonga anompo an'io fanjaka io satria tsy manam-pahataperana ny fanjakana. Ity zanak'olo ity Mesia ity mpanjaka ity dia hanangana fanjakana vaovao, fanjakana maharitry mandrakizay ary Andriamanitra ray anamia voninahitry ny zanaka, anamia voninahitry ny zanak'olo. I Jesu Kristy ilay zanak'olo ambaran'ny vakiteny faharoa, ambaran'ny evanjely koa indrindrandrindra. Vakiteny faharoa nalaina tato amin'ny boky fanambarana soratan'ny masina Joany Apôstôly toko voalohany andiny fahadimy ka hatramin'ny fahavalo, anambarana amintsika fa i zanak'olo io araka volaniko teo dia i Jesu Kristy. Fa i Jesu Kristy dia prezanteny vakiteny faharoa amin'ny alalan'ny toetra telo. Voalohany ilay vavolombelogno mahatoky, Jesu Kristy mpanjaka dia ilay vavolombelogno mahatoky. Faharoa dia lahy matoa maty rehetra. Fahatelo dia ilay mpanjaka ny mpanjaka ny tany. I Jesu Kristy asehony vakiteny faharoa. Ke ninazy ny fanjakana, ninazy ny hery, ninazy ny voninahitra. Izy ao ozy ny vakiteny faharoa no alfa, izy no omega. Zany hoe i Jesu Kristy no fianohana, i Jesu Kristy no fiafarana, ilay ankehitriny sy taloha aroavy. Izy no mahefa zavatra rehetra. Zay no mpanjakatsika. Zay ny Kristy mpanjaka ankalazainy Eglizy amin'ny androny anty amin'ny fomba magnetriketriky. Ary atsika kristianina dia teraka avy tamin'ny alalan'ny lakroany Jesu Kristy, tamin'ny alalan'ny nahafatesany Jesu Kristy, ary indrindrandrindra tamin'ny alalan'ny nitsanganan'i Jesu Kristy ho velomo. Ny evanjely tsy anavana nalaina tato amin'ny evanjely masina Joany toko faha 18 amin'ny faha 33 ka hatramin'ny faha 37 mikorana ilay
korana ny fagnanaovan'ny Jesosy Kristy sy Pilaty. Dia fanjakan'i Jesosy Kristy mifanokitry amin'ny fanjakan'izao tontolo izao. Tsy karaha ilay fitretantsika anazy. Ny fanjakan'i Jesosy Kristy dia azotsika fanotariny amin'ny fomba ny ainan'i Jesosy Kristy foaliky. Fa indrindrindra amin'ny fampianarana natolotr'i Jesosy Kristy atsika. Jesosy Kristy tsy anisan'izao tontolo izao ny fanjakako. Intelo Jesosy Kristy amin'ny evanjely atokony egliziny any magnerin' tsy anisan'izao tontolo izao ny fanjakako. Ino moa dikan'izay? Tsy hoe ny fanjakako dia tsy miraharaha an'izao tontolo izao. Non. Tsy hoe ny fanjakako dia ny lanitry foana no hiasa aloha, any an-danitry foana. Non. Ny fanjakako dia miasa aloha amin'izao tontolo izao. Miasa aloha amin'ny fiainan'izao tontolo izao. I Kristy mpanjaka dia miasa aloha amin'ny fiainanao. Miasa aloha amin'ny fiainantsika. Miasa aloha amin'ny raha mahazo atsika. Ary mitepo atsika. Ny fanjakako dia miasa aloha amin'izao tontolo izao. Fo tsy miorina amin'izao tontolo izao. Tsy mifototra amin'izao tontolo izao. Tsy azo afaka amin'izao tontolo izao. Fa miorina sy mifototra ary azony Jesosy Kristy tamin'Andriamanitra ray, Andriamanitra babany. Fanjakan'i Jesosy Kristy ilay mijoro vavolombelona ampitiavana ny fahamarinana. Ino moa ny marina? Famontaniana apetraky Pilaty koa atao amin'ny evanjely. Jesosy Kristy izaho ny lalana, izaho ny famarinana, izaho ny fiainana. I Jesosy Kristy no marina. I Jesosy Kristy fa ny evanjely tsy mamaly tout de suite. Fa amin'ny exemple asehon'ny evanjely no magnatoro atsika izovy ny marina. Inona ny marina? Mampiseho Barabasy, ilay tsy marina. Dia mampiseho i Jesosy Kristy ilay marina. I Jesosy Kristy ilay nifikitsy tamin'Andriamanitra. I Jesosy Kristy ilay nagnano ny sitrapon'Andriamanitra. I Jesosy Kristy ilay nagneky Zanahary ary nifototro tamin'ny famarinana sy nitory ny famarinana. I Pilaty contrairan'izay fahefana politika izay no nifikirany. Ary nanjary andevony io politika io, nanjary andevony io fahefana io, any ka tsy afaka nijoro amin'ny maha izy anazy, tsy afaka niaigny ny fahamarinana. Ry kristianavana, Jesosy Kristy nanolotro ny fiainany ho antsika, justice maty ho antsika. Ino moa ny fampianarana totry ny evanjely atsika? Dia tsotra, ny tegna kristianina, ny kristianavana, ny tegna mpianatry Jesosy Kristy dia izay mahatsapa, mahafantatra fa eo amin'ny mpitandregnesana ny Jesosy Kristy izy dia magneky ho tarihiny izay ny fampianarana izay ke mitia ny fahamarinana. Ny fahamarinana izay valeur ambony dia ambony ary tsisy mahasolo azy. Ny fahamarinana dia Jesosy Kristy. Araho izy fa mahasoa anao. Bon dimanche et bonne fête atsika jiaby.